Falindrema nolotra ny araba ho anao ny tokantrano amin'ny tsy hariva ity ary manasanao hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny tsitika ny teny amin'ny komunina Androany Fotsy androany ny filoham-pirenena Andrajoelina nanatrika ny lanonana fitokanana ny EPP Mahabo izy tamin'izany. Ny EPP Mahabo izay efitrano roa ihany no nananany teo aloha ary mifandimby ny mpianatra no mianatra ao aminy ary lasa moderna amin'izao fotoana izao io sekoly io. Andeha arahantsika ny tatim-pavao ny vola ravoavy sy tsirakotoarson. Tarina ary navaozina tanteraka ny EPP Mahabo komunina Androany Fotsy. Ahitana efitra fianarana valo izany ary mahazaka mpianatra eninjato. Mendrika fotodrafitra asa moderna Androany Fotsy ary tafiditra amin'ny ivelaranon'ny filoham-pirenena fanavaozana ny EPP Mahabo araka ny nambaran'ny filoham-pirenena Andrajoelina androany. Dehibe ny fitokanantsika an'izao fotodrafitra asa sekoly izao. Araka tenenin'ny monsieur le maire teo dia ny hoe sekoly salle de classe anankiroa no amiseta ho an'ny olona efajato, ho an'ny mpianatra efajato. Tena tsirariny zany. Zay no natonga antsika aloha zany hoe andao ampiana farak'izay aingana ny sekoly manara-penitra. Vita ity ny sekoly ary tokana an'izany tsika ary mendrika an'izany ny mpianatra sy ireo ankizy eto Androany Fotsy mendrika fotodrafitrasa moderna mba hianatra soa matsara satria dia zao ny fanabeazana zay omentsika ny zanatsika ireny dia amin'ny fitezana mba olombanina. Otolorana bisikileta ireo mpianatra telo voalohany isaky ny klasy tao amin'ny EPP Mahabo. Nafaly ireo mpianatra ny fanitarana sy fanatsarana ny sekoly ary ny nahazahoan'izy ireo fanomezana. Faly be dia mamety filoham-pirenena bisikileta sady nasy anarana tsara tarehibe. Nareo izao taloha vitsy ilay salle de classe dia nanahoana ny fianarana teo? Mianatra adiny roa dia fahadimy. De miditra ohatra mevema de mirava indray de veo indray miditra indray septeme. De amin'izao zany mianatra mitoy? Mianatra mitoy daholo sady lasa mirava amin'roa mbe folo tsy mianatra adiny roa tsony. Faly be zay. Ary le bisikileta tena ilaina ireo? Tena ilaina satria izay analavitra be no mipetraka de mitaingina bisikileta rehefa mandeha mianatra. Avy zay zao zany aiza no mipetraka? Lohanosy. Lavidavitra eto zany? Any amin'ny merimanjaka any amin'ny lalam-by any. Mandeha tongotra adiny firy zany raha mandeha? Adiny roa. De efa misy bisikileta de mety sekpeta? Ndio ve mahay mitaingina bisikileta sy mahay mitaingina bisikileta? Mahay. Ye, ilaiko le izy fa misaotra betsaka amin'ny filoham-pirenena fa izaho manko somary lavidavitra ihany no mipetraka de mandeha le izy tonga aty de vetivety de tonga. Aiza no mipetraka ianao? Any Manjomeny. De mety mba aingatraingana izany mankatsepenano? Ye. Anisan'ny mpianatra fito alina sy telo hetsy misitrika ny fanomezana amin'ny alalan'ny tetika sa shoesbox izay iarahana amin'ny Samaritan Spurs ny teto amin'ny EPP Mahabo. Ary namaly ihany koa ny tsikera momba ny fizarana ny fanomezana ao anatin'ny tetika sa shoesbox ny filoham-pirenena Andrajoelina. Ary tao anatin'ny sariteny nentiny dia nampiseho ny filoham-pirenena fa mbola vonina hatrany amin'ny fifaninanana politika ny tenany. Fangatahantsika hoe 49 conteneurs no asitsika hizarana amin'ny mpianatra rehetrarehetra. 370,000 ny mpianatra omena fanomezana. De zao gaga ianao zany rehefa mahazo tatitra any amin'ny mpiara-miasa. Ny antsika zany dia any amin'ilay hoe fataizy ireo ny filoveny tokony hizaran'ireo, tokony tsy hozarain'ireo, nafenin'ireo. Zay toetsainy zay ny tsy mampandroso an'i Madagasikara hatramin'izay. Mba midedava koa fikambanana ny ivelany dia mizara amin'izay mahazo do fikambanana rehetrarehetra. Dia mba manaova koa kristianina fa aza manompo sampy dia mahazo fanampinavana. Marina sa tsy marina? Président anareo kristiana, mino an'Andriamanitra ary manakina ny zavatra rehetrarehetra amin'Andriamanitra irery amin'i Jesosy Kristy irery. Zay ary zay no tsy haresen' izan'iza atsika satria rehefa Andriamanitra no miaro anao no miaraka aminao iza no haresanao tsy misy. Ary indrindra nylazaiko aminareo ao misy mpanokara teny araka tamiko ao ny président fédération zay mahafantatra tsara anahy
zao le lamjo aminareo zao combattant guerrier rambo la zam miaka tombon'ny tatami tsy misy maresatsy efa zavatra nasio zany fa tsy zavatra nilazaiko tsony voajerevako ny adversaire dia fantatro hoe inona ny point faible milaza aminareo amin'izany a milaza aminareo ary zay esprit de combattant zay ny ato amiko tsy matahotra tsy miemotra fa rehefa miroso dia miroso atramin'ny farany ary tsy maintsy mandraisy Ny governoran'ny faritra Analamanga era soa maromaka dia nilaza fa nanatanteraka hetsika lehibe ny amin'ny kolezioma ny 20 aprily ho avy izao ny mpanohana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina.